voatazona indray ho premierministra amin'ny governemanta voalohany amin'izao fitantanana ny filoha andrajoelina izao ny premierministra Christian Tsay. Miantony olona rehetra mipetraka ny faritra avo sy faritra iva mba hiala ny tranofinena ny soroana ny loza ny sampana mpamonjivony Mahamasina, Andohalo ary Ambohijatovo no faritra avo voakasika ity antso fanairana ny sampana mpamonjivonina ity. Dia faletra miarabantsika any an-tokantrano manaraka sy tapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Iarabantsika rehetra manaraka ny fampahalalam-baovao. Toy ny mahazatra dia ho atolotra anao ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Voasokajy ho filazana loza miloko mena amin'ny rotsakorana isavana anomboka ho maly ariva ho ny sampana mpamatatra ny toetr'andro. Mbola itoy ihany koa ny rotsakorana eto andrenivohitra. Nahatratrarana dahalo misy nono atao amin'ny kominin'ny Befasy Anamorondava. Efa antaonany maro ity dahalo ity no nanao ny asa ratsiny ary izao vao saro ny mpitandro ny filaminana. Araka narantsika atao amin'ny lohateny teo dia notendreny ny filoha andrajoelina ho Prime Minister i Christian Tsay, Prime Minister teo aloha raha ny didim-panjakana nivoaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra manokana androany teny avoloha. Vondrona toko maro anisany nanolotra sy nanao ny tolo-kevitra hitasomana ny Prime Minister Christian Tsay araka ny lalam-pandroenana hoy ny sekretera jeneraly lefitry ny fiadidiana ny repoblika ary no mafisin'ny filoham-pirenena izany safidy izany. Hitantanan'ny governemanta mahalavatonga ny fividianana solombavam-bahoaka izy hoy ny fanazavana fitiavana Donia Ivarasata. Ny didim-panjakana manendry ny Prime Minister lehibe ny governement. Araka ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didim-panjakana izao andiny voalohany araka ny andiny fa efatra amin'ny dimampolo amin'ny lalam-panorenana tendrena ho Prime Minister lehibe governement Andriamatoa Tsay Christian. Andiny faharoa fô ary de foanana tsy anakely ireo fepetra rehetra mifanohitra amin'izay voalaza ny didim-panjakana ity. Misy fanamarina kely atao momba ny famendrena ny Prime Minister. Araka ny voalaza ny andiny faefatra amin'ny dimampolo ao amin'ny lalam-panorenana dia ny vondrona tompo maro anisa ao amin'ny antenimiera-pirenena no manolotra ny anaran'ny Prime Minister. Araka ny torokevitra vambaroasolombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona tompo maro anisa dia rariny sy vitsiny no anoizin'Andriamatoa Prime Minister ny asany mandrapa isinny fifidianana ho solombavam-bahoaka. Tsika moa efa malala fa afaka fotoana foy dia tapitra ny fepotoana mpiasanany solombavam-bahoaka ankehitriny. Noho izany dia nanamafy ary nanamafy ny fatokisana amin'ny Andriamatoa Prime Minister Tsay Christian ny solombavam-bahoaka mandrafitra ny vondrona tompo maro anisa ao amin'ny antenimiera pirenena. Ary araka ny voalaza teo moa dia andehano amafisin'ny filoha repoblika ihany koa izay fatokisana an'Andriamatoa Tsay Christian izay ary ny fifidianana solombavam-bahoaka dia andeha hijoroana. Fa nivoakandro any ihany koa ny anaran'ireo sekretera jeneraly, ny sekretera jeneraly lefitry ny fiadidinan'ny repoblika sy ny talen'ny kabinetran'ny sivilin'ny fiadidinan'ny repoblika taorian'ny filan-kevitry ny ministra manokana androany teny amin'ny lapany avoloha. Voatendry ho sekretera jeneraly ny fiadidiana ny repoblika Valery Ramonjavelo izay nandraikitra ny asan'ny talen'ny fitantanana ny mpiasa teo anivon'ny orinasa Star. Sekretera jeneraly lefitry ny fiadidiana ny repoblika kosa i Dina Andriamaoly ary napetraka ho talen'ny kabinetra sivily ny fiadidiana ny repoblika i Stéphanie Delmotte. Fitiavana Donia Ivarasata. Sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia nisy filan-kevitry ny ministra manokana teto anivon'ny fiadidiana repoblika an'i Madagasikara nanendrena ireo tompony andraikitra ireo mpiara-miasa akaiky amin'andriamatoa filohan'ny repoblika. Ny fanendrena tamin'izany dia mikasika ny fanendrenan'ny sekretera jeneralyny fiadidianany repoblika, ny sekretera jeneraly rehefitra ny fiadidianany repoblika ary ny talen'ny kabinetra sivily ny filohan'ny repoblika. Tendrena ho sekretera jeneraly fiadidianany repoblika Andriamatoa Ramonjavelo Manambahoaka Valery Fitzgerald.
tendrena ho sekretera jeneraly revitry ny fiadidinany repoblika andriamatoa andriamaoly onjany ainadina tendrena ho tale kabinetra sivilin'ny filohan'ny repoblika ramatoa delmot stefani andinin'ny fatelo ministry ny fitantanam-bola sy tetibola sy ny ministry ny asa mpanjakana ny fanavoazana ny fitantanan-dralam-panjakana ny asa sy ny fampananana asa ary ny lalàna sosialy no miadidy araka tandrify azy avy ny fanatanterahany zao didim-panjakany izao izay avoaka amin'ny gazety mpanjakany repoblika natao teto Antananarivo ny 24 janoary 2023 ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Fa hivadika lambavao hafa tanteraka kosa indray isika tafaka efatra ambin'ny folo amin'izao ireo namony ainy taorian'ny fotsany tany ka niteraka faharavana trano maro teny amin'ny fokontany ambanina mpamarinana ny sabotsy ariva teo. Ny varatra ny poka mafy ny sabotsy teo no niteraka ny fahavakisan'ny vato ka nampiotsaka ny tany raha nitomba ny teknisiany eo anivon'ny BNGRC vokany trano ampolo no rava vokatra izany raha nitatitra hatrany. Efa misy ny toerana natobiana ireo ravatrano amin'izao fotoana izao ary tsy maintsy andraisana fepetra kosa ireo tsy mety miala amin'ny trano fonenany nefa tandiny doza. Rina Sora Manambohitra, fetra Andriamananjara. Ny sabotsy tokony tamin'ny fitsora riva nandritra ny rotsakorana naraina varatra sikotroka ny trangana fiotsahan'ny tany nandravatrano ampolony ary namozanain'olona maro teny amin'ny fokontany Ambohipotsy sy ambaninampamarinana. Tamin'ny fitokotokony tamin'ny fitsasany teo ilay nirotsaka be ny orana dia rehefa nirotsaka be ny orana dia ohatra nisy tsy elatra izay zany tao anatin'ilay orana zay ny eritreritra hoe tokony varatra nanaraka n'lay tselatra fa tsy varatra fa tonga dia trano ny anjera ny revitra be indray mandeha izany ny aviany dia tapitra fampisintona nyvoaka tao aloha izany izay tamin'ity trano fotsifotsy ity rehefa tonga teto an-tokotany izay dia lay trano anankiray ato izany mbola tranonay ihany fa lay zokinay izany nao dia lay zanana no niazakazaka hoe taty andao fa ny anjera be ny trano dia naka cointety izay nijery lay trano efa tsy afaka miditra intsony izay efa tena nidoboka tanteraka ilay trano dia ny antso vonjeo ny antso pompier jirama dia isoarana aloha ry zareo fa tsy dia ela dia tonga ry zareo dia hatry ny alina mpitandro ny filaminana nanampy ny pompier ny sikotra dia tao izany misy trano anankitelo avy any ambony ny sesy ny anjera dia tia mifanenefana izany hoe nitaingina eo ambonin'ity tranonay ity daholo ilay trano anankitelo avy any ambony izay mahatonga ilay anay anankiroa mbola taraika eo ambany eo. Raha nitaremarika farany navoaka ny BNGRC hatramin'izao dia mitotaly 70 ireo namony ainy 5 ireo mbola karohina iray naratra mafy 70% ireo napetraka ny amin'ny tobo manokana fandraisana tsabony ary 7 kosa ireo trano rava. Fokontany roa eto anivon'ny komina Antananarivo renivohitra atao amin'ny faritra Analamanga no tena voakasika izany dia ny ao amin'ny fokontany Ambohipotsy izay nahitana olona telo namony ainy iray naratra mafy ary 50% voaterina afindra toerana. Anisan'izany ihany koa ny fokontany ambaninampamarinana nahitana olona folo namony ainy 5 mbola karohina ary 50 nafindra fonenana ary nahitana trano rava miisa 5. Tsy maintsy andraisana fepetra angana ireo vato mbola hina ianjerany amin'ireo toerana voatanisa tere ambony ireo raha ny fanazavana. Zavatra io moa izany zavatra efa nisy hatramin'ny herintaona efa tamin'ny herintaona izay nanandrana ny evacue an'ireo saingy ilay olona moa izany ny tena indray nirotahany no nitonga teny a dia ino moa ny zava-misy dia mbola manentana ny olona ihany izany rehefa misy ny opération d'évacuation ohatran'io a dia mba hanaraka ny consigne izany rehefa saina miala dia miala fa io izany efa vita étude fa vita ny étude ny BNGRC daholo izany lay sita risque rehetrarehetra mety hotratran'izay ebolement zay amin'izao fotoana izao zany misy anankiroa zany tena fa danger imminant iny vato be mihitsy dia ny vavahana fotsiny mba tsy anao formana baolina zany efa raha manao formana baolina mety mitotona hatraty ambany aty satria mataonny be io a zay zany no zavatra atao amin'izao fotoana izao. Tokony anaiky anaraka ny fandaminana ihany koa ny mponina eny amin'ireo toerana tandindondozy mba hisoroana ny mety ho fisin'ny loza indray raha ny fanazavana hatrany. Ny fanentanana zay ho ataonay angamba dia hoe a isika rehetra zay mponina amin'ity fokontany ity izany a dia mila mailo ary miala tsiny ny tenay raha ohatra ka anentana anareo hiala eto aloha farafaratsiny a zay trano efa hita fa
ratsiratsy na misy fisura zany dia fa tokony ho mailo tokony ala. Fa miantsony olona rehetra mipetraka any amin'ny faritra avo sy faritra iva mba hiala ny trano fonenany hisoroana ny loza ny sampana mpamonjy vonona. Mahamasina Andohalo ary Ambohijatovo no faritra avo kasika ity antso fanairan'ny sampana mpamonjy vonona ity. Mbola hihina ny fiotsahan'ny tany amin'ireo faritra ireo raha mitondrotsakorana raha ny fanazavana. Miantso ny rehetra mba anaraka ny toromarika sy ampandre aingana mpamonjy vonona izy ireo raha sendra misy ny loza fandresenana manakasina ary fidirakoto manalina. Tsy vao izao fa efa ho isan'ny taona no misy fiotsahan'ny tany any amin'ny faritra avo toa ny Mahamasina sy Manodidina. Efa manao hetsika fampafantarana sy fampianarana ny mponina eny amin'ireny toerana ireny foana ny mpamonjy vonona, saingy tsy misy olona manaraka ny fampianaran'izy ireo raha ny fanazavan'ny lehibe ny mpamonjy vonona eto Antananarivo. Miantso ny olona mipetraka eny amin'ny faritra avo toa ny any Mahamasina, Ampamarinana, Andohalo sy Ambohijatovo ny mpamonjy vonona mba andao ny trano fonenana hisoroana mety isiny ny fiotsahan'ny tany indray. Tokony hahay hakalesona amin'ny zavatra ny tranga sy ny fahatsoana. Everiko fa lesona lehibe ny fahafizana ny namoizanaina amponiny tamin'ireny sabotsy ireny dia tokony akatsika lesona izay zavatra izay. Ny toerana izay ahina misy ny loza dia mizara roa. Eo aloha izany ny faritra avo izay isin'ny fiotsahana na trano io na tamboho na mety ho azo mianjera na zavatra hafa korisa toy ny vatobe. Faritra avo izany izay a dia iny Mahamasina sy Andohalo sy Ambohijatovo isan-karazany iny. Eo koa ny toerana izay iva toerana ka mety ho dibo-drano dia ny faritra amin'ny toerana iva rehetra. Araka ny voalazako teo, miaina ny zava-dehibe a ka rehefa tonga ny loza manambana dia miala ihany. Ny laharana 800 no azona ny mpamonjy vonona. Miantso ny olon-drehetra ampandre ny mpamonjy vonona ara-potoana izy ireo raha sendra misy ny loza. Makasika izay lafim-baovao izay hatrany. Fantatra izao fa tapaka ny lalana mampitohy ny Ambilobe sy Dikoserezy raha ny loharam-baovao avy any an-toerana. Rehefa nirozaka tsy miato ny orana tao an-toerana dia niakatra ambony be ny renirano Mananjeba Marivo Raona ka safidranona ankamaroany ny trano fonenan'ny mponina. Natelin-drano ihany koa ilay lalana miodina namboariny MTP sy Nicolas. Mikatso arak'izany famovizana mampitohy ny tendrony avaratry ny nosy amin'ireo tanàna sy ny faritany rehetra eto amin'ny nosy. Amin'ny vavaon'ny toetrandro kosa indray mitondra orambe amin'ny faritry Sava manomboka omaly ny tangoron-drahona ao an-toerana amin'izao fotoana izao voasokajy ho filazana loza miloko mena amin'ny rotsakorana moa I Sava manomboka omaly arivo ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Ikisaka amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara ireo tangoron-drahonio ary voka amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika raha mpitso. Ahina ivadika rivodoza arak'izany ity tangoron-drahona ity ho ny sampana mpamatatra ny toetr'andro. Itoetr'andro kosa ny rotsakorana ho an'ny eto andrenivohitra. Ampiomanina amin'ny mety sy ny orambe amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara iny ihany koa ny mponina ao an-toerana. Fitiavana Doni Ivrasata. Misy tangoron-drahona na minimum depressionnaire nanomboka omaly hita ao amin'ny faritra Savary mitondra rotsakorana be amin'ny faritriny amin'izao fotoana izao ary mbola hitohy ho amin'ny rampitso ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Ikisaka hatrany io tangoron-drahona io hamakivaky ny faritra avaratr'i Madagasikara ary hivoaka an-dranomasina rampitso ho hiatrany ny fanazavana. Any amin'ny lakan-dranon'i Mozambika no hivoaka ny tangoron-drahona. Tafiditra ho lokomena amin'ny rotsakorana araka izany ny faritry Sava amin'izao fotoana izao. Efa ampiomanina amin'ny mety ho fisiny ny rotsakorana be ihany koa araka izany ny faritra atsimon'ny nosy. Ho any eto andrenivohitra aharitra herinandro ny rotsakorana. Ahitana rivodoza antsoina hoe desmonda ihany koa amin'izao fotoana izao amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara saingy tsy misy ifandraisany amin'ny toetr'andro eto Madagasikara mihitsy ny fisiny ity rivodoza ity. Raha nitatry ny sampana mpamantatra ny toetr'andro hatrany voasokajy ho lokomena ny faritra Diana, Sofia, distrika Maroantsetra sy Mananaravaratra. Filazana miloko mavo kosa ny faritra Boeny, Betsiboka, Melaky, Bongolava sy ny faritra Analamanga. Vahin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata 20 janoary 2020. Rakotondram-bola tokony aina, tokony tany,
tondra ny titra anosy lava 1599 H etsy amin'ny commune Ambatolanty ity Mahafotsy. Mangataka ny eo amin'ny resaka mba ambaratonga mpanjakana ho azay. Ny fitsarana, ny direkteran'ireo baikan'ireo ao ambotratrimireo. Ao mihitsy no mivarotra any. Na tsy mivarotra ireo zany, ao mihitsy nefa mandeha mivanty. Mitaky zany zany ampiarana na soloana mihitsy ary. Raha ohatra anahy manokana tena tsy manafina mihitsy fa na mijeryny vao miditra ao ambotratrimo a tsy makararo foko miditra. Satria izy zavatra original na zavatra anahy. Dia mitaky zay ny ny ampiarana ny lalàna na soloana tao mihitsy ho vay mihitsy ilay olona ao ambotratrimo a. Avoay ny plan. Anio tanina efa izay hiakatra avoavo kokoa izay nyjavadrenao. Rakoto Arinosy Malala Ajano Ady mandovan'ny tany mitondra ny titra anosy lava 1599 H etsy amin'ny commune Ambatolanty ity Mahafotsy. Resahana ao anatin'ny fandaharana ny olana makasika ity tany ity. Ny tena marina amin'ny tany io izany a lovana y avy amin'ny dadabena izay misoratra ao anaty juridika ny tany novidiana tampoko alon ny tiany olazaina tadisanao baolina kamely ilay tany hoe tsy nikitika izay ny izay mpamboly eo a mamboly eo fa izy moa navolena io ohatra hoe centaine d'hectare fa ny apapahany de ny olo ka fa mamboly lay mpamboly nefa tsy malala koatra anay. Aza tonoana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata alina aorinny fotoana ny fampalambavao amin'ny teny malagasy. Mikasika ny fanolanana tany etsy Ambatolampy etsy Mahafotsy arak'izany ny fandaharana manokana izay hoaranao eto amin'ny TV Plus Madagasikara Rampitso talata aorian'ny fotoana ny fampilambavao amin'ny fiteny malagasy iaranao amin'ny tena ankavahian'ny fandaharana ao anatin'izany Rakotondrambola tokony haina sy Rakoto Arinosy Malala Ajano izay tompon'ny tany sy mpandova. Ireo nanampy ny mpanabe tamin'ny fitakian'izy ireo no tokony ho ao anatin'ny governemanta vaovao minisy olotenany mpampianatra eto Madagasikara. Tokony mpiraministra sy governemanta teknisiana no atsangana hoe solotenan'ireo mpampianatra eto Madagasikara. Anisan'izany ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay tokony ho niloana sisy ny aina ary mahafantatra tsara ny olanany fampianarana. Nanamafy ny tokony ampitambarana ny fanabeazam-pirenena amin'ny ministera hafa ihany koa ny solotenany mpampianatra manerana ny nosy androany. Mikerandrembolaza ary Fitrakoto Manala. Governemanta teknisiana no tokony atsangana ho ny solotenany mpampianatra manerana ny nosy. Ireo nanampy ny mpanabe tamin'ny fitakian'izy ireo ihany no tokony ho apetraka eo amin'ny toeran'ny ministra ny fanabeazam-pirenena ho iatrahan'ny sindikan'ny mpampianatra. Tsy tokony ho akambana ministera hafa ihany koa ny fanabeazam-pirenena ho ny solotenan'ny mpampianatra manerana ny nosy. Nambaran'ireo mpampianatra fa tsy mampiova ny tetibola ampiasaina ny fanakambanana ministera. Nambaran'izy ireo fa ny ministra fotsiny no miova fa ireo sampana raha mijanona eo ihany. Ny fandaninan'ny kabinetra no tokony ahena ho ny solotenan'ireo mpampianatra manerana ny nosy ireo. Mbola miangavy koa zahay ny ametrahagna ministera sy tsy mikambagna ny tsy ampikambanagna ministera ny fanabeazam-pirenena sy ministera ny ambaratonga ambony satria izegny no hitanay fa mampandroso ny resaka fanabeazagna eto Madagasikara. Mbola mangataka koa zay ary mitaky amin'ny ministera ny fanabeazagna mba ametrahagna le olo teknisianina marina mahay marina ny momba ny fanabeazana hitantana ny raharaha fampianarana ao amin'ny ministera fanabeazana mba avy tany mandeha haingana amin'ny fampandrosoana fanabeazana igny agnatanterahana le vely rano. Nanatanteraka fivoriana teny amin'ny ANSAP filoha androany ny solotena mpampianatra manerana ny nosy. Amin'izay vaovao makasika ny fampianarana izay hatrany dia aroso herinandro mialoha raha hoarina amin'ny daty ny farita ministera ny fanabeazam-pirenena teny ampiandohana ny daty mpanadinana CEPE sy BEPC raha nitatitra ny tompon'andraikitry ny ministera telo misahana ny fampianarana androany. Ho tanterahina ny herinandro faran'ny volana aogositra arak'izany ny CEPE raha toka ny 3 septambra no voafaritra ahafahana tanterahana azy tiany ampiandohana. Ho tanterahina ny herinandro ny 5 septambra kosa ny BEPC raha toka ny 3 septambra no voafaritra teo aloha. Miandry ny fivoahan'ny didim-panjakana ny fampahafantarana ireo daty ofisialy ireo ho ny ministera. Ny 3 septambra hatramin'ny 10 oktobra kosa no hanatanterahana ny fanadinana bakalorea. Antrara Lalarosoa Omega Ranefitsony. No tanterahana ny volana desambra teo ny fivoriana nentina nandiniana amin'ny famaritana ireo daty anatanterahana amin'ny fanadinam-panjakana amin'ity taom-pianarana ity. Nangataka ny androsoana ny daty anaovana ny CEPE sy ny BEPC ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony hialana amin'ny fanatanterahana amin'ny bakalorea ao anatin'ny vanim-potoanan-drotsakorana.
Irosy kely mihoatra ny voafaritra tany ampiandohana araka izany ny fanadinana CEPE sy BEPC. Nisy fanovana izay daty izay nisaka herinandro fotsiny ny elanelana. Ny CEPE dia misokatra manomboka amin'ny 4 marsa ka hatramin'ny 3 mai ho avy izao ny fandraisana ny dossier n'ankizy izay anao an'izay examen CEPE izay. Ny BEPC dia efa nisokatra tamin'ny 14 janvier teo dia hikatona amin'ny 19 avril. Raha io fiovan'ny tety androm-panadinana ofisialy io ho tanterahana ny herinandro faran'ny volana aogositra ny CEPE ary ao anatin'ny herinandro ny 15 septambra amin'ny BEPC. Mbola miandry ny didim-panjakana kosa ny famoahana ny daty ofisialy. Ho tanterahana ny 30 septambra hatramin'ny 10 oktobra ny fanadinana bakaloria teknika sy ny fampianarana ankapobeny. Ho an'ny bakaloria ankapobeny, izany hoe bakaloria jeneralina izany a, ny fanadinana izany dia manomboka ny alatsinainy a 30 septambra 2019, 30 septambra 2019 ka hatramin'ny zoma 4 oktobra 2019. Zany hoe nikisaka eo amin'ny atotika tapabolana raha mihoatra tamin'ny taloha ny eritreretina, io izany ny tapaka. Faharoa manaraka an'izay ho an'ny bakaloria teknika izany a sy ny fanofananaraka azy a dia manomboka ny alatsinainy a 30 septambra ihany koa izy a ka hatramin'ny 4 oktobra 2019 ho an'ny taranjaka ampobeny teknika satria mizara roa izy. Miaraka izany ireo amin'ny bakaloria ankapobeny. Fa ny taranja teknika kosa dia manomboka ny alatsinainy 7 oktobra 5/10 sy 8/10 ka hatramin'ny alakamisy 10 oktobra 5/10 sy 8/10. Ataony 15 febroary hatramin'ny 30 aprily ny fisoratana anarana ho an'ny bakaloria. Tsy miova kosa ny saram-pisoratana anarana, 5/10 sy 1/2 ho an'ny kandida atolotry ny sekoly, 5/2 ho an'ny kandida misorateny ary 1/2 kosa ho an'ny kandida teratany vahiny. Fa ho lasa 30 ny isan'ny governora regionaly na faritra teo aloha araka nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny fianiana ny teny Mahamasina ny sabotsy teo. Azaka tena tanteraka ivadivavy izay misy ny mananjary raha ny loram-bavao. Efa ela no ny ady ny fizakantena sy ny faritra vadivavy noho izy efa manana ny fepetra rehetra ahafahana mizakateny. Tsy manitsy ovana governora regionaly kosa nefa ny anaran'ny lehibe ny faritra teo aloha ary anana fizakantena ny faritra teo aloha manomboka izao. Zorabajaona Rivondrenarijaona. Voafaritra ao anatin'ny andininy fahatelo amby efapolo amby zato ao amin'ny lalam-pandorenana fa ny faritra no vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana eto amin'ny repoblika. Ny famoronana sy ny famaritana ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana dia tsy maintsy mifototra amin'ny fitoviana eo amin'ny toetany, toekarena, sosialy ary kolontsaina. Nanomboka tany amin'ny famaritana ny faritra 20 nefa niady ny azo fizakatenany i mananjary saingy tsy nomeny ny fitondrana ny fandimby faritra izy hatramin'izay. Efa mafeny ny fepetra takian'ny lalam-panorenana nefa i mananjary noho izy manana toekareny amin'ny arena kibonitany ao aminy sy ny vokatra fanondrana toy ny kafe, jirofo litchi sy ny toetany takiana ary ihany koa ny fomban-drazana. Lehibe ihany koa ny velaratany ny mananjary. Efa mahatratra ny fepetra takiana ihany koa ny isan'ny mponina. Azony ho faritra vatovavy mananjary manomboka izao. Anana fizakatena amin'ny fampidiram-bola ny faritra vatovavy. Iova ho governora regionaly kosa ny anaran'ny mpitantana ny faritra amin'izao fitondrana izao araka ny loharanom-baovao. Tsy maintsy horavana nefa ny faritra teo aloha ary efa mandeha amin'izao ny sivana amin'ireo olona ho apetraka ho governora regionaly. Ho an'ny mananjary tsy maintsy isy ny fivoronany distrika sy ny kominina ao mananjary amin'izao fizakatenany ho an'ny faritra vatovavy izao. Fa ny fandimby no raisin'ny filoha Andry Rajoelina tao amin'ny lapam-panjakana Iavoloha omaly Tolakandro avokoa ireo filoham-pirenena sy vahiny manan-kaja ary ampanjaka nanatrika ny lanonana ara-pitsarana ho fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy. Nanokatra izany delegasiona sinoa notariny Masovo sinoa miasa simonina eto Madagasikara. Teo ihany koa ny fionana teo aminy sy ny Masovony Cuba. Nanaraka izany nandray ireo ampanjaka sy ny tangalamena manerana ny Madagasikara ihany
koa ny filoha Andrajoelina. Nandritra izany no nanamafisan'izy ireo ny tsodrandro ho an'ny filoha vaovao. Nanokana fotoana ionana manokana tamin'ny tompon'andraikitry ny orinasa goavana, General Electric, momba ny fampiroboroboana ny herinaratra ihany koa I Andrajoelina omaly. Taorian'izay ny fionana tamin'ny filoha ganeanina, ny masovoan'i Kanada, ny solotena mpanjakana marokanina sy ilay mpandraharaha Dubaïote Mohamed Albar isan'ny tompon-kevitra tamin'ny fanavaozana sy fanatsarana ny tanàna ny Dubaï. Vahiny fandarana manokana ny alarobisy 23 janoary 2024 aorian ny fotoana ny fampalambavao amin'ny fiteny malagasy miandry izoky Franklin Ben tanana komina mba anfoatra be kopaka distrika Antsalova faritry Melaka. Ny andranomasina ho zararaha misy tsaiko par mois angamba ny sambo avy amin'ny trano mandeha makany Amazinga lasa fahirano zany ny faritry Melaka nefa zany retreretra zany raha ohatra ka tena hoe misy ny fomba nisy zany fanokafana ny lalana io mba mety tsy ny tsinkilabo ny faritry Melaka ary zany mihitsy no andrandrainay andrandraintsika amin'ny président vaovaozao ary isorana zady moa zany fa efa tonga any amin'ny anony aby ny hafatsy indrindrindra taminay mera avy Melaka mba somary napiakapeo monsieur le président Melaka mba jereo manokany fa tena maty mahatonga ny dina misy eo amin'ny fiarahamonina anankiray na ny faritra anankiray dia taratsy fahaleme ny fanjakana fa raha ny fanjakana natanjaka tsisy zany dina zany zay ny mahatonga n'le fiarahamonina mametraka dina satria efa tsy antena intsony le fanjakana azatinonary eto amin'ny TV plus Madagasikara ny alarobi 23 janoary 2024 aorian'ny fotoana ny fampalambavao amin'ny fiteny malagasy. Arak'izany dia vahiny fandarana manokana ny alarobi al aorian'ny fotoana ny fampalambavao amin'ny fiteny malagasy ny 23 janoary ho avy izao. Arak'izany ry miandry zoky Franklin izay ben'ny tanàna ny bekobaka amin'ny distrika ny Antsalova faritry Melaka izy ihany koa izay mpandrindra nasionaly ny fikambanana ny ben'ny tanàna. Fa maniry ny iaray asa natanteraka ny viana IUM miaraka amin'ny filoha vaovao Andrajoelina ny fikambanana tara-pahazavana manakasy tsara. Vondrona izay ahitana fikambanana maromaro efa manana ny traikefa ny mpikambana ao aminy ary ivonina ny zara izany fahaizana izany ampandroso ny firenena fandrazavana amin'ny fandraisam-pen'ny fetra ndre mananjara. Miasa amin'ny sehatra sosialy ny fikambanana tara-pahazavana manakasy tsara. Efa nisehatra tamin'ny fanampiana amin'ny mpiarabelona taonany maro izy ireo. Noho ny fahazo Madagasikara filoha vaovao dia naneho ny fahavononana ny zara ny fahaizana sy ny traikefany ampandrosoana ny firenena ireo mpikambana. Izay dia solotenan'ny mpikambana ao amin'ny fikambanana tara-pahazavana ny manakasy tsara. Vondrona fikambanana maromaro misandrahaka amin'ny lafiny samihafa. Sosialy, fanabeazana, fitsaboana, fambolena, fikaroana, fandriam-pahalemana. Ny anarana ny vaovao fampikambana aminy dia efa manana traikefa lava any amin'ny sehatra misy avy tsirairay. Ny fikambanana tara-pahazavan'i Madagasikara dia vonona hiaraha asa amin'ny fitondrana izay tarihan'ny filoha Andrinirina Rajoelina. Atomosa atombana ny vino sy tanjona amin'ny UM manana traikefa ny mpikambana aminy ary efa misy koa ny vahiny vonona hiaray asa amatsy vola amin'ireo hitetika asa. Eto izay dia mangataka fiorana aminao andeha matofolo amin'ireo vinana asa anananay ireo. Ahitana mpikambana 500 eo ity vondrona fikambanana tara-pahazavana manakasy tsara ity efa miparitaka manerana nosy ihany koa ny mpikambana. Tany tara-pahazavana manakasy tsara dia fikambanana maromaro ihany koa no mamorona azy ary amin'izao fotoana izao dia efa mahatratra any amin'ny 500 any misy ny fikambana ao anatiny ao ary zany dia manerana ny nosy ka ny zavatra tena kendrena ao anatiny ao dia ny fanatevenana ny asa izay atao amin'ny UM na Initiative pour l'émergence de Madagascar.
Fairutsaka ho kandidat solombavam-bahoaka ho Belo Morontsiribiana Irabe Manatsoa ery Lala Jano efa 40 taonany maro izy no niasa sy nifanerasera tamin'ny mponiny Belo Morontsiribiana izay fanandrina amin'ireo mpifaninana aminy izy ranonambarany nandritra ny fandalovany tany an-toerana tsy adiny ihany koa ny tao Lampokely sy Beroboka izay nambarany tamin'ny fomba ofisialy izay filatsahany ho fidiana ho kandidat amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay sitraka Randrianarisoa ravinantenaina Rafaly Jarjon TV Plus Mordava efa maro ireo dingana no lalovan'ny Rabe Manatsoa ery Lala Jano maro ihany koa ny zavatra niainany tao Belo Morontsiribiana 40 taonany maro izy no niasa sy nifanerasera tamponina tao izay anisany nahafantarany sy nahatsapany ny olan'ireo vahoaka ao toerana nahitany soa ihany koa I Belo ka izany no antony nanosika azy hilatsaka ho kandida ho fidiana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterahina afaka volana vitsivitsy Rabe Manatsoa ery Lala Jano zany dia magnambara amin'ny vahoakan'ny Belo Morontsiribiana izay afantarany olana azy amin'ny farmasia izy amin'ny voanjo fa hilatsaka solombavam-bahoaka eto amin'ity distrikan'ny Belo Morontsiribiana ity toerana nahitako soa ity ary vonona hanatsara ny toerana satria vato aza ahitana soa soa menaka indrindrindra toerana zay da hoe nahitana soa zany dia zay no nahatonga anahy hoe nazoto nanao an'ity solombavam-bahoaka amin'ity ity satria efa mpandraharaha ela nandridriny 20 taona tamin'ity toerana ity aho anisan'izany ny collecteur produits locaux fanentanana ny olona ambonivoanjo miaraka amin'ireo vahiny sinoa ao koa ireo transport zay nataoko na national na regional ahafantaran'olona anahy tamin'izany fotoana zany indrindraindrindra ireo defaultinatiama manerina ny distrikan'ny Belo zay efa nataoko nanomboka tany 2003 ka mbola mitoy mandraka androanyzao ny alohany nampivoriana olona tao Belo dia tsy adiny ny nangata tsodrano sy fitahiana tamin'ireo sojabe an-tana atao say noho izany ny tenany ifanandrina amin'ireo mpifaninana aminy ranonambarany tamin'ny vahoaka ny Belo Morontsiribiana sa mijoro sy manatrika ary mandresy ireo izay mpifaninana amiko a amin'izay atao hoe kandida ary Belo Morontsiribiana mitena taoriany fandalovany tao Belo dia tsy adiny ny Rabe Manatsoa ery Lala Jano sy ireo delegasiona niaraka taminy ihany koa ny nijanona tao Lampokely sy Beroboka nanambarany tamin'ny fomba ofisialy izany filatsahany ho kandida amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izany fahavona iray asa sy anolotanana amin'ny filoha vaovao andry niriana rajoela fikambanana mafami na mpianatra mpandra raha mainty mbolaly ambaratonga ambony avy amin'ny faritany n'Antananarivo miray efa manana ny traikefa izay amin'ny fitantanan-draharaha ihany koa ny mpikambana noho izy ireo efanjoro nandritra ny 70 taona araba amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoela amin'ny mahafiloha voafidim-bahoaka ara-demokratika azy moa ny fikambanana mafami androany zora barjona rivorandrenarjona betsaka ny mpikambana ao amin'ny mafami ivoronany ireo mpianatra mpandrara mainty milaly avy amin'ny ambaratonga ambony avy eto amin'ny faritany n'Antananarivo amin'izao fotoana izao tsy manao politika ny fikambanana saingy vonona ny hanome tanana ny filoham-pirenena vaovao Andry Rajoelina miaraba manokana ny filoham-pirenena ny fikambanana mafami tamin'ny alalan'ny filohany androany miaraba manokana ny filoham-pirenena izay tafapetraka eo amin'ny toerana mafiloha azy amin'ny fomba ofisialy miaraba anao ny fikambanana Andriamatoa Filoha ary dia mirary soanao a antitosa atsakany sy andavany ny adidy mavesatra zay mavesatra izay nankiny ny vahoaka malagasy aminao a ary engane ka andidy ahitany vaniny ianao ary anapaka ahitany toniny a ary ho ambiny zava-manasatra amin'izay atao a ary ho erendoza atitosa somba tsara n'izany adidy izay napetraka aminao izany ho lavitry ny faty ary ho lavitry ny faharatsiana rehetrarehetra manana manam-pahaizana amin'ny sehatra rehetra ny mafami noho izy ireo nahavita ny fianarana teny amin'ny fampianarana ambony efa manana traikefa ny fitantanana ny mpikambana ary vonona ny iaraiasa amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fampandrosoana ny firenena sy hahafahany manatanteraka ny programa anasany ny fikambanana mafami ihany koa dia
amin'ny maha fitsambanana ny olona manapaizana azy zany a dia mijoro zahay vonona ifanometanana amin'ny Rematofilo satria maro ireo teknisianina maro a izay mivondrona anatiny zany ka tsy salasala ireo mpitsambana maro be ireo a ifanometanana mba ho amin'ny fanatanterahana ny vina izay napetraka ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao a ary fanometanana ihany koa mba ho tena fampandrosoana any Madagasikara izay tanindrazana iombonantsika. Arivo latsy matindra ialy io no teny filamatry ny fikambanana mafami. Mila fanarenana ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra ho ny solotenan'ireo mpandraharaha mpiasa amin'ny orinasa afakaba, mpitatitra, mpiompy sy mpamboly, mpitarika ary ireo mpanao fanatanjahantena sy mpanao asa tanana ao Antsirabe. Naneho fahavononana ifanometanana amin'ny filoha vaovao Andry Rajoelina isiny fampandrosoana aingana sy azo tsapahitanana ireo solotenany sehatra samihafa vao Vakinakaratra ireo. Anja Andriantsoa Jaky Randriamanjaka. Fampandrosoana ny tanàna an'Antsirabe raha nambaran'ireo solotenany zanaky Vakinakaratra avy amin'ireo sehatra maro samihafa, maro ny olana tokony ho jerena akaiky mba hanarenana ny faritra raha ny fanambarana nataon'izy ireo. Vonona ifanometanana amin'ny filohan'ny Rajoelina ihany koa izy ireo amin'ny vina mpampandrosoana izay ho tanterahany. Izay solotena ny mpandraharaha mpiasa amin'ny orinasa afakaba, fikambanana mpanao asa soa, ny mpampianatra, ny mpitatitra, ny mpiompy sy mpamboly, ny mpanao asa tanana, ny mpitarika posy, ny mpanao fanatanjahantena ary ny teraka Vakinakaratra eto Antsirabe dia faly manolotry ny arahaba ho anao Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina amin'izao nahavoafidy anao ho filohan'ny Repoblika Malagasy izao. Ary mirary soa sy fahombiazana feno anao sy ny governemanta tarihinao izahay. Manolotra ihany koa ny firarintsoa ho any ramatoa mialy vadinao. Tanàna ny latsany tavoninao Andriamatofilo ajaina ity Vakinakaratra ity indrindra Antsirabe koa manantena sady maneho fahavononana hiara-iasa aminao izahay amin'ny fanarenana ity tanàna Antsirabe maninao ity. Izay tena latsaka ao anatin'ny fahantrana tsy fampian'ny asa fivelomana, tsy fandriam-pahalemana, vonolona mahatsiravina indrindra ny fahasimban-dalana. Manoloana izany Andriamatofiloa dia mangataka, tena mangataka izahay ny jerenao manokana sady aingana ity tanàna ity ary singanana manokana amin'izany ny fanamboarana ny lalana rehetra eto an-tampon-tanàna Antsirabe sady irinay raha mba ho fitainao manara-penitra. Eo ihany koa ny lalana mampito ireo kominina manodidina izay tena sakana amin'ny famoham-bokatra sy mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana noho ny aratsiny ka singanana manokana amin'izany ihany koa ny lalana makany Ambano, Ambomiarivo, Soan'ny Rariny ary Sanivotry. Eto Mpamarana Andriamatofilo dia manolotra fisaorana izahay fa voarainao ity antsona ity ary ho tanterainao tsy ho ela ireo fitarainanay ireo. Ary miantso ihany koa ny vahoaka malagasy tsy akanavaka mba hifanometanana amin'ny filoha Andry Nirina Rajoelina amin'ny fanaterahany ireo vina nampanantenainy satria nosy ray tsy mivaky i Madagasikara. Misaotra tompo. Fa misy ny fanitsiana ny vaomakasika ilay fiaravaovaon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay nampiasainy voalohany tinadritrinny lanonana fianarana dia tsy mahamasina fa dia fiara vita amerikanina ity ampiasain'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity no dia kambara atao anatin'iny vaovao iny fa tsy fiara avy amin'ny masovo amerikanina. Ny vaovaon'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia natratrarana dahalo misy nono, izany hoe lehilahy izy ity fa misy nono, tao amin'ny kominina Befasy any Amorondava. Efa antaonany maro ity dahalo ity no nanao ny asa ratsiny ary izao vao saro ny mpitandro ny filaminana tao an-toerana izao. Alitotra ny fampanaovana moa izy rehefa vita ny fanadidiana. TV Plus Morondava. Tamin'ny asabotsy 5 janoary teo no natratrarana ny alifo dahalo izay natalanjona ny maro ny toe-batany miavaka amin'ny lehilahy rehetra izay ahitana nono. Efa taonany maro no nanaovan'ny asa ratsiny satria dia vola enina hetsy ariary no lasany tamin'ny fanakanana mpividy omby iray tany amin'ny kominin'ny Befasy izay anisany nanampipetsaka ny mpitandro filaminana amin'ny fatratrarana azy ity. Lafa hitany izay zany miroiro herin'ny tanàna ahy manontanontany ny mamarotra omby dia ny tediaviny ahy anareo izy mitady omby izao ie ahay eo mitady omby agnamiko hoe misy omba vidy firy omba vidinao anakoroa ka zao no ataony mila olo mampahe vola fa tsy mila olo manao vansavansina ataony ka zao no ataoko lava leranainina he tsy mety ho voaloako lafa mihoatsin'izay ataoko ambinao tsy voaloako fa voaloako enina hetsy avao.
kaizana wande udin zani mety mimo ne janatanga mailala manapaka zani toka de nandeha hay nandeha tsitaka tsitana nandeha nako atrio ko tsitaka tsamin'ny tany misy an'izy ity toka de tsitapaka ro aloako soufle iny ka mietsika le ro ngotony tsomaty anao ha iny ro mavy anty azay hoy ngotony ka seresaka maro ko ngotony ny namarefa avy de tifiry ngotony fa io zaraha miteny iny ngotony misy an'vola zao ngotony Bobo quand on les ma les règles sont mandat basse dans le ministère n'est pas Bobo quand le volume n'ose les mandat basse mais on tombe dans le jeu on basse une fois des chimas chaque minute que vous de faire un scénario que vous voulez Bobo pour choix nous méconnaissons tu vois le volume juste tu vois mon ronay dans un dessin mon volume il m'a embrouillé mon mari chaque mois tu fais rien quoi femme n'a qu'un quoi on tourne nous mais t'as naïra on tourne dans la mandrine tout ce qu'on dit quoi on tourne dans la mandrine ça reste mon jeu t'as reçu mon rouge dans des tout le temps si tu chasses un petit peu di ni sara sita pozany an lasitra amin'ny ve ni shulla mapiayay hitanay atao fatra be manonga satria fa panorakta malaza moa kanakanandalana zany izalahy avy tamo izay tatombotsantarimi zany dia tonga dia fedema anao fampisamborana aso matsara moa zany izalahy io ny anarana atao hoe soa zany na Alfu, que não é feito nada, é fatal no maroas. Alfu, a faca é irto na janta teoria na, chita janta na data teoria fato de manunga janta, ele dá lua, tenismo janta no lan lazatam leite, na tunga fato chamburo, ele fala tomo janta, fala de dinar direita, tenia que ami, sabe tu na tomo janta, nezala, tobi alfu ti, se é tomo sandar miri janta, de maneta na, ele falou que se fukunu lareit, linda no banvut. Para misalnya tanggandawa tra, cuma di pali mana, dia sama salah salah nari wa, lazam naya. Dal malazau mayer fana fu dial fu, sange fanya kini el kavita niz, kawatul chafa panuawa natsiuel. Dial warati kianja ini sana panda ajana iwarawi. Wow! Yano ku atau wow ni internet no mierkan be connect. Masa anan tutut piana no. Orange, Sini, ni pomme sport, un PC na milou, pomme relax, un PC na mandi tsefar, anga pias, on a la fan antenne, niar, arma patanza, pomme sport, pomme relax, sarapian, sarapian, Sini, ararot, ararot, tsmila miant fiana bidi tsun fa ifamisiet Madagascar ni alu moura smatez, alu, manakaka na wachan miarakam rotera pivarotana manera nan Madagascar, alu moura smatez. Moteur, action. Anem não mula misfit na mena kakusei anti farik lota dito nota mula dito. Ah, dito que vai desfere, mas catora na fere vai tungra kutia terquet nem não. Tão na fita ti? Vai, a camba kuá. Ah, isso é na fita me dá, tão no cusa saúl, neta neta om na cusa passengi papa saúl. Salama tu kutsi me tske ve nova mian tu kutsi. Nene tava matam. Ani piskuile pe ana krai de. Piskuile pe ai. Safuni am lefit un zato na kru. Ma pina loka kiel. Ah, si safuni na tiri. Ana kru am lefit un zato. Safuni fita noi nani. Iye. Ia. Ar fi fost safoni? Ei, mi-aș fi fost safoni. Te-mi va pina răie să faci? Na, e ne-i tot răie. A, tot răie. Stai. Ei, mi-a l-am titi mereu, știi? Ie. Ce-o răpezat? Să-ți. Eu, mă stuva. Ți metu a tiba, lău-i nona. Tu lucă, de-a ținea lăsat ținii n-am bar, nu ții. A, arena, nona, nenea, când n-am mie nouă în rând. Fă era putunga, oară, putea, chiar, nenau. Eu așa ne-i tiba mereu bulti, e? Eu ce? Ar bola mișul la țară fana aia ne-am soft. Tot ce da peța ca din, da? Ce da peța, eu da cu liful. Ne? Se pat roba piua tot railul eu le-am de fapt manghit în pavă. Si se fac să le fac renerve la nenina când am mie nouă în rin. Tot ce fulua noi era pizza. Ce fac fulua aia, frapu tu gracut de a mea cu nenop a să iei. Fuctan ne se cum a canet an nouă mă. Ați chisă rău că hili aia fa fir vula na fir vula. Să am până neva tusă, tusă e fa. E pui în marif, mă ierge să ne nem nouă ne. Tusă fără, tusă fără. Salari, Siral. Bona, Rukut, salam. Bona tau. Bona, fi parak rai te skiara nak ter te atudrum. Parak te skiara? Te kafe, sain? Te kafe, te atud. Hei, ce-o fere na ce-o nti?
Antotoko landra ity voly ity any le vadana tsy malotro izay to ampeny. Sa manao an'izany se fa zany ho fampiasana nefa inona ny dia. Mbola tsy ampy ity. Milaza izy fa io alohako rehefa tonga nivadiko dia io ianao dia nalohanao fa mbola tsy ampy arivo ity tsy manome an'izany fa tsisy. Io zany tsy fahaizana tsy afantarako izy misotro kafe isanandro isanandro eto aminay eto dia manotrosatroso eto. Teneno izay mbola enina arivo an'le tany hoe. Mitovy matatra si a. Na naverina moa. Inona sady tsy anazy tonga eny voly efa vola fofany ampiasanako igny e. Vola fanampiasana anao hoana ka ampivady zany amiko dia mitovy ihany ny volanareo fa iza sy ana mandony anao zany za tsy amome mbola tsy ampy arivo arivo amin'iny zany mbola anazy fa nao arivo amin'iny zany mbola ary santepos tsisy ny hoe narazatana fa mbola tsy ampy iny hoe atao an'izany raha ngaraha zay lalina fa mba piratanana ihany ke tsika piratanana fa nareo mpivady tsy mifampiteny hoe manana n'olotrosako izy takina fa tsy amomeny fa tsy amome nanoanao daholondray ary fadio ny mitrosa fa mbola mety hifototra aminao ny ankonanao ny manodidina anao coupé dans la boîte et dîner et ce que c'est un des choses que ni avant pas très semaine d'année mais maintenant on a dit qu'il y a un manara qui est un véhicule marteau